tsara dalana nanakeny ny asese ny atotantaratasy ny kandida vazaha rajoelina andro ny rina fanonganam-panjakana nataon'ny fitsarana avo momba lalam-pandroenana na ny asese isika zany zao dia ao anatina fitondrana inconstitutionnel satria fitondrana azy tamin'ny coup d'etat nanaovan'zareo efa tafahoatra loatra ny zavatra ataon'ity fitondrana ity tsy misy enatra intsony manitsakitsaka lalam-pandrorenana ny fitsarana vo mbany lalam-pandrorenana zay mba nantenena hiaro sy ampiatra ny lalàna tena izy ireo indray no lasa fitaovana numéro 1 namotika sy nanitsakitsaka ny lalam-pandrorenana ny ACC no nampirisika ny fitondranandriamatoa Andrajoelina aka fahefana ampelatanany filohan'ny sena herimanana Razafimahefa matahotra ny hitondra firenena ho ny ity filohan'ny antenimeran-doholona ity ka tsy maintsy no raisin'ny premier ministre lehiben'ny gouvernementa ny fahefana na de tsy ao anatin'ny lalam-pandrorenana aza izany hatreto tsy mbola nahinona feo mihitsy ity filohan'ny sena ity fa raha manaraka fiainam-pirenena ankaiky isika afaka milaza isika fa nalaina ankery ny ity fahefana ity satria tamin'ny volana mey lasa teo efa nikonokonona haka fahefana ampelatanan'ity filohan'ny sena ity ny fitondrany Andrajoelina na io esorina tsy eo amin'ny toerany intsony ity filohan'ny sena ity na rehefa hita ho lasa filoham-panjakana ity filohan'ny sena ity dia tsy maintsy alaina ankerina izany diso tanteraka ny filazany Andrajoelina sy ny mpanaraka azy hoe matahotra ny hitondra firenena ny filohan'ny sena tsy vonina ho lasa filoham-panjakana ny filohan'ny sena satria izao ity horonantsara hitantsika izao dia horonantsara tamin'ny volana jolay ary nilaza mazava tsara ny filohan'ny sena fa vonina ny hitondra firenena izy raha vao mametra-pelana andriamatoa Andrajoelina fa asakasaka izay mikonokonona te azo fahefana eo ampelatanany zany hoe efa fantatra ity filohana antenimeran-doholona ity fa misy olona mikonokonona te haka fahefana ndao enontsika ny resaka ny fanaovana tamin'ny mpanao gazety zay zany voalazan'ny lalam-pandrorenana ny tsafenina fa efa mifantoka tanteraka amin'izany satria raharaham-pirenena no jerentsika ary isiny ny atao hoe fifidianana madio sy mangarahary ny tena tanjona zany ary tokony talovana ohatra ny anakandrimaso zay satria ilaintsika ny atao hoe ny filaminana ny fandriam-pahalemana ny fitoniana eto amin'ny tany sy ny firenena raha tiantsika toizana ny asa fampandrosoana zany eto Madagasikara dia zay zany no eteny efa atao hoe nodoniana mafy lalina mihitsy ary nalalinina mihitsy nandritra an'izay hoe fa ny manateny zay a dia ny fifandraisana tsara zany amin'ny amboka malagasy ny indrindrindra moa dia amin'ny communauté internationale amin'ireo filoham-piangonana dia amin'ireo tanteraka soman-tsara ny fakana fahefana ankeriny ary tsy a kristian dia tafapetraka eo amin'ny toerana tsy ara-dalàna noho izao resaka fanitsikitsahana lalàm-pandrorenana izao nivoaka amin'ny fahanginana ireo kandida izay irotsaka ho fidiana ho filoham-pirenena folo izy ireo nanao fanambarana miaraka ahitana ny Mary Karavalomanana filoha teo aloha Hery Rajaonarimampianina filoha teo aloha ihany koa Tahina Razafinjoelina Paraina Auguste ahitana ny Hajo Randrianenarivelona ahitana ny Siteny Randrianasolonaiko ahitana ny Jean-Jacques Ratsitefson ahitana ny Robella Antry ahitana ny Roland Ratsiraka ary Razafy Tsiandrofa Jean Brunel fa laha seza ireo kandida telo tao anatin'ny telo ambin'ny folo asokajiana ve tsy mahita olana amin'izao fanitsikitsahana ny lalam-pandrorenana izao izy ireo avelantsika io iny toy izao ny fanambarana izay niraisany reto kandida folo mahatsapa izy ireo fa tandindondozany demokrasia ary efa hita miariary fa ny ACC dia miandany ary miaro tombontsoany kandida tokana ny ACC dia fitaovana ihany koa nakana fahefana ankeriny teo ampelatanany filohan'ny sena fanapaha-kevitra laharana fa roambe folo tsipika ACC bara de trois tamin'ny 6 septambra 2023 mahakasika ny fahabangatoeran'ny filohan'ny repoblika ny tsy fahafahan'ny filohan'ny sena isahana ny andraikitry ny filoham-pirenena mpisolotoera sy ny fanendrena ny governemanta kehitriny isahana ny asan'ny filoham-pirenena mpisolotoera fanapaha-kevitra zay mitamila sy ny endrika firaisina tsikombakomba amin'ny fahefana mpanatanteraka
tafanatsaka tanteraka ao anatin'ny tsifanarahan-dalàna ny firenena tsy voaja ny fisarahampahefana ary tamindondoza ny demokrasia. Iny fanambarana nataon'ireny kandida folo ireny miara-dalana amin'ny antsoavo izay nataon'ny fanesoa Ernaivo tamin'ny roa andro telo andro lasa izay. Ny fitsarana avo momba ny lalàm-panorenana nampiasa ary nanodikodina ny artikla 52 mba hanampiana ny tsaikristian akankiriny ny fahefana teo ampelantanany filohan'ny sena. Ndao hoeno itsika ny fanehoan-kevitry fanesoa Ernaivo. Raha tamin'ny artikla 52 izay nampiasain'zareo dia resaka empêchement sy démission. Article 52 de Mlaza, oui, par suite de démission, d'abandon du pouvoir sur quelque forme que ce soit, de décès, d'empêchement définitif ou de déchéance prononcée, la vacance de la présidence de la République est constatée par la Haute Cour constitutionnelle. Refa, Antony Afan Matungan, démission, abandon de pouvoir, décès, empêchement définitif, déchéance prononcée. Izay vao misy ny constatation de vacances ary raha misy any constatation de vacances io dia ny président du Sénat no lazaina. En cas d'empêchement du président du Sénat constaté par la Haute Cour constitutionnelle, izay vao ny gouvernement no lasa chef d'État. Tsy misy mihitsy milaza ato anatin'ity hoe s'il est empêché, s'il refuse, s'il décline, s'il se porte s'il s'estime incompétent ou s'il ne peut pas supporter la charge mentale. Manoloana ity fanodikodinana ny lalàm-panorenana nataon'ny HCC ity. Hita miariary fa fanonganam-panjakana ny zavatra nataon'ny HCC. Fanonganam-panjakana ny zavatra nataon'ny Tsaikristian naka fahefana teo ampelantanany filohan'ny Antenimierandoholona. Tsy mankasitraka ny fanitsakitsahana lalàm-panorenana izay nataon'ny HCC sy ny governemanta ireo kandida folo nirotsaka ho fidiana folom-pirenena. Fanonganam-panjakana nataon'ny fitsarana avo momba ny lalàm-panorenana na ny ACC. Tsy ara-dalàna ny tantanany governemanta ankehitriny ny firenena ary miteraka savorovoro amin'ny vahoaka sy ireo andrim-panjakana hafa. Efa roa andro sy telo andro lasa izay fanesoa Ernaivo efa nahatsikaritra ity fanonganam-panjakana ity. Tsy voatery ho isy raha mandrika io, tsy voatery hisy faty olona izay vao antsoina hoe fanonganam-panjakana hoy fanesoa Ernaivo. Oe, mila antsaikristian tsika hitondra an'io fa izy ihany a no enjana amin'io resaka élection io a, dia aleo izy ny sady manao PM no manao intérim ny présidence. Ka iza no anaiky an'izany? Iza aminareo no anaiky an'izany? Atreto loha dia isaorana andreo kandida izay mikambana ao anatin'ny kolektifa ny kandida amin'ny présidentiel nanao lettre milaza an'izay hoe tsy ara-dalàna ny nomination ny gouvernement tarihan'ny Tsaikristian hitondra ny intérim ny présidence fa coup d'état izany. Isika izany izao dia ao anatina fitondrana inconstitutionnel satria fitondrana azy tamin'ny coup d'état nanaovan'zareo coup d'état ny président ny sénat dia coup d'état zany a putschiste zany a io premier ministre mitondra antsika amin'izao io. Hitanareo amin'izany zany fa ny fanaovana coup d'état ao Madagasikara tsy voatery misy raha mandriky satria l'exemple vient d'en haut a, dia anjaran'ny vahoaka koa ny manao ohatr'izany. Tsy voatery isy raha mandrika ny fanodinana ny fahefana fa eto izany dia manome tena hoe manome ohatra ratsy mihitsy ny a izahatra ataon'ny Tsaikristian io. Fanesoa Ernaivo mahasambilaza fa noterena ny filohan-sena mba handa ny ho lasa filoham-panjakana. Tsy fantatra io na nandray vola izy na noterena tsotra izao na norahonana ho faty. Noterena ny président ny sénat anao an'io déclination io, noterena izy anao ny désistement io, noterena izy satria tsika ve nahita azy ny teny an'izany na tamin'ny anao manjery na hoe inona ny antony fa tao ambadibadika atao daholo izany rehetrarehetra izany a no nitranga na izy nomena vola na izy nirahonana ho faty.
olona efa nilaza izy fa vonina anao an'io kinadray ny tsy mahavonina anazy io ary rehefa tsy vonina izy tokony demissionna ary rehefa atao hoe midémissionna izay tokony arahana tsaka ny sandava ny lalàna fa manao itsindalana foana ty fitondrana ty mandika lalàna foana viol de la constitution. Ankoatr'izay nanao fanambarana ihany koa ireto kandida folo reto fa tsy manaiky ny fanekeny HEC ny firotsakovidiana Andriamatoa Andrajoelina. Tsy manaiky izy ireo satria vazaha tsy mahazo mitondra firenena ary tsy mahazo milatsa kovidiana ho filoham-pirenena. Tsy ara-dalàna nanekenin'ny HEC ny atotantaratasy ny kandida vazaha Rajoelina Andriniriana ho ao anatin'ny listra ofisialy ny kandida ho filoham-pirenena. Tsy matoky intsony ny HEC izahay satria tsy afaka hiantoka ny tsy fitanilana izy amin'ny famoahana valim-pifidianana sy ny ho fitsarana ara-drariny ireo disadisa mety hisy momba fifidianana ary tsy hanatrika ny fanasana izay ho ataony amin'ny 15 septambra. Eto ampamaranana dia miantso hery velona rehetra manerana Madagasikara, miantso ny vahoaka manerana ny nosy ihany koa izy ireo mba ho sarotiny amin'ny taniny, mba ho sarotiny amin'ny fiandrianam-pirenenany. Miantso ny FFKM, miantso ny mpitandro filaminana, miantso hery velona rehetra manerana Madagasikara mba andray andraikitra tandrify azy. Miantso ny hery velona rehetra sy ny vahoaka mpiraitanindrazana mba ho sarom-piaro amin'ny fanajana lalàna sy ny fitandroana ny fiandrianam-pirenena. Miantso ny FFKM izahay mba handray ny andraikiny amin'ny maharay aman-dreny ny firenena azy hitarika ny dinika hivoahan'ny firenena amin'izao krizy lehibe izao. Miantso ny iraisam-pirenena tsy iraitsy kombakomba amin'izao fandikandalàna izao ka handray ny fepetra tandrify azy. Natao teto Antananarivo fahatelo ambin'ny folo ny volana septambra taona 2020 azadiny misabone sy manisy izay man'ny videotsika amin'ny manaraka indray.